Dia faly manolotra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy. Dia miandrandra oram-baratra ny faritra Melaky, Bongolava, Itasy, Vakinankaratra ary manodidina an'Ambatofinandrahana ao amin'ny rahampitso. Mety hahazo havandra ihany koa ireo faritra ireo, indrindra ny amin'ny faritra avo tahaka ny Ankaratra. Amin'ny ankapobeny kosa amin'ity herinandro ity dia ho maina ny andro, afa-tsy ny amin'ny faritra avaratra atsinanana iny no hisy orana malefaka indraindray. Ny ny mandrafitra ny toetr'andro mandritra ity herinandro ity kosa dia ny alizay malefaka ary tsy marin-toerana. Mikasika ny maripana dia misy fidinana ny maripana ny tolakandro raha ety amin'ny faritry ny afovoantany sy ny faritra Melaky. Hisy fiakarany kosa ny tapany atsimon'i Madagasikara ary mety hahatratra 35 hatramin'ny 36 degré celsius izany. Hiakatra tsikelikely ny maripana amin'ny fiafaran'ny herinandro manerana ny nosintsika. Dia izay izay ny amin'iny fa toy izao manaraka izao ny antsipiriany amin'ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 19 ny volana septambra 2017. Andrahona ny andro ny faritra Melaky, tahaka izay koa ny faritra Antalaha sy Analanjirofo, mahazo ny faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, sy ny faritra Vakinankaratra amoron'i Mania iray manontolo iny. Hanorana malefaka kosa ny faritra Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro ary ho maina ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina ny amin'ny morontsiraka amin'ny faritra Atsimo Andrefana. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana malefaka ny faritra Antalaha sy Maroantsetra. Araka ny efa voalaza tery am-piandohana dia mety hisy ny oram-baratra manoroka amin'ny faritra Melaky, mahazo ny faritra Bongolava, Itasy, Vakinankaratra, Amoron'i-Mania, Ihorombe ary Atsimo Atsinanana. Hanorana tandrifin-drahona kosa ny amin'ny faritr'i Morombe iny ary ho maina ny andro ny amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa. Mikasika ny maripana ho amin'ny rahampitso indray, ny maraina dia manodidina ny 13 hatramin'ny 16 degre izany ety amin'ny faritry ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana dia manodidina ny 19 hatramin'ny 23 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mananika hatrany amin'ny 35 degre celsius ny maripana voavinavina ho ambony indrindra hitantsika hatrany any Maevatanàna sy ny manodidina azy. Ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa 28 hatramin'ny 30 degre, ny faritra avaratr'i Madagasikara dia mihoatra ny 29 degre, ny any amin'ny faritra atsimo kosa dia manodidina ny 28 hatramin'ny 32 degre celsius. Dia raha hiampita ranomasina ianao dia hibaliaka be Ingahibe Masoandro amin'ny rahampitso any Johannesburg any. Tahaka izay ihany koa ny La Réunion sy Comores ary Maurice. Ho lalovan-drahona ny faritr'i Paris, hanorana malefaka ao Seychelles. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny faritr'i Milan ary hifandimby ihany koa ny rahona sy masoandro ny faritr'i Bangkok. Dia izay izay tompoko lahy sy tompoko vavy no azo naroso antsika ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anao indray ho amin'ny manaraka. Veloma tompoko.